Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Fiainana tao anatin'ny aizina. Tantara mitohy nosoratan'i Nomenjanahary Eva Estelle. Ireo hamelona ny tantara, Mponina, Alain, Miony, Nicole ary Gaston. Mpandray feo. Herijaona Randimbiarivelo. Mpanatontosa. Miony Ramanamisata. Vita ihany ny raharahanay sy Bruno. Azo lazaina ho manana ny ampy tsara aloha izay e. Na trano na fiara sy ny sisa. Hatramin'ny orinasa aza. Sady mba manana vady hendry koa aho. Tsapako izy fa tena tia ahy ary izaho koa tena tia azy. Humm! Ary lasalasa saina anie ny vadiko izany e! Misy olana angaha sa ahoana no variana be toy io ndry? Hay i Bruno koa izany manaitra a! Aiza e! Hitako! Tsy izany re fa lasa saina amin'ity fiainantsika ity aho e! Hoe maninona? Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ho ohatr'izao ity tsika sy ianao. Tsy azoko! Fa angaha ndry nieritreritra fa tsy tokony ho izaho ny vadin-dry? An? Sa hoe tsy tokony hiaina anaty fiadanana toy izao ndry? Sa ahoana? Tsia! Bruno koa izany dia efa lasa lavitra ery. Asa ko! Sao dia ianao ary no manana eritreritra ohatran'izany fa tsy za an! Sady raha resaka harena izany ry Bruno an! Na manana na tsy manana dia tsy hahasakana ny fitiavana rehefa tia. Marina akia izany an! Sady avelao koa izany resaka izany ho any ka an! Za tokoa manana fandaharam-potoana fa asa aloha raha mety amin-dry na tsia e! Fa inona izany ry Bruno a? Andao isika mba haka rivotra kely any amoron-dranomasina sady manao vola taty ilay akia a! Tao aorianan'iny raharahantsika iny mantsy dia tsy mba afaka nandeha isika noho ny asa tsy maintsy natao avy hatrany ka zao ary no mba misy malalaka kely dia mba manararaotra e! Inona moa ny olana amin'izany e? Mety? Ie, mety be mihitsiny. Za aza anie mba efa saika hanontany anao mihitsy kinanjo ny anao no tonga aloha e! Tsy inona izany fa raikitra e! Dia aiza anefa no alehantsika? Humm raha ny tiako aloha izao an, dia any Majunga. Fa asanao aloha an! Aa ze tian-dry re dia tiako daholo e! Raikitra izany fa any Mahajanga ka omaly ary ny entana fa afaka telo andro tsika dia efa hanainga. Hay! Tsy maintsy mametrapetraka ny any am-piasana aho mantsy aloha e! Eny ary e! Ary andao amin'izay koa aloha ary ianao raha hisasa e! Mino aho fa efa mafana izay ny rano. Andao ary e! Mahafinaritra ery akia eto aminareo eto ry Salohy a! Iny ndry koa izany. Marina e! Haa ndray, sady mahatamana be ery, ny rivotra madio, ny tanàna milamina tsara. Ny harena tena maro edanana e! Ny vady moa amin'izany manginy fotsiny fa tena manome fitiavana. Hay! Ndry koa ty ry Volasoa dia mahita tenenina mihitsy ka! Izy daholo ve izany rehetra rehetra izany? Hita akia fa marina izany an! Ndry koa! Tena marina e! Sambatra mihitsy aloha ndry nahazo an'iny e! Sady beau gosse no mpanam-bola be ihany koa. Eh ok akia izay ity fandokafan-dry azy ity fa dia tena ohatran'ny hoe Andriamanitra kely mihitsy ange izy amin-dry e! Za akia ry Saloha tsy mandoka fahatany izany fa ny marina no lazaiko a! Jereo ndry, ndry sao tena hitako hoe sambatra ery! Za anefa akia eh! Maninona e? Tena mijaly e! Fa mijaly ahoana koa akia ndry fa tsy azoko a! Ka za akia na ny asa atao aza tsy misy a! Izany ve? Ny ao an-trano anefa mimenomenona hoe hanao inona fotsiny hono fa sady tsy mampidi-bola no tsy mandeha manambady mihitsy koa. Fa angaha moa izany ry io dia mbola tsy nahita asa mihitsy hatramin'izao? Nahita ve k'ahy dia rendreny toy izao a! Tsy mba any amin'ny toeram-piasana toy ny olona rehetra ve amin'izao ora izao? Mba saika hametraka teny amin-dry mihitsy akia izaho raha sendra mahita toerana ho ao amin'ny orinasanareo ao Bruno vadin-dry a! Ohatry ny mbola tsy nahenoheno aho aloha hoe mitady mpiasa ry zareo an! Kanefa andraso aloha ary anontaniako ihany izy e! Fa sao dia sendrasendra ka mandray. Dia izay misy nefa mety amin-dry daholo e! Mety amiko daholo akia! Fa tsy mpamafa trano kosa angamba akia! Hay! Aiza koa moa akia dia ho izany fa dia ho hita eo ah! Eny e! Matoky an-dry akia za! Ao fa tsy adinoko e! ve ianao izany ry Bruno a? Mitana familiana anie ianao kanefa toa ohatran'ny tsy mifantoka izany mihitsy e! Tsy haiko ry Salohy fa ohatran'ny mavesabesatra be te hatory izany ny masoko a! Fa maninona? Sao dia marary ianao? Tena tsy haiko hoa! Ka maninona ary raha izaho e? Alao ho entiko aloha ny fiara ka! Marina e! Alao ho entiko ny fiara fa makà aina na matoria kely mihitsy aloha ianao. Andraso ary aloha hahazo tanàna atsy aloha atsy e! Dia entinao vetivety ny fiara. Ary moramora ihany na izany aza fa mandeha mafy loatra ianao. Aza mikoropandropaka toy io ndry ry Salohy fa inona ary ity a! Ka ianao anie ry Bruno ohatran'ireny misy manenjika ireny e! Jereo! Inona e? Jereo! Hisongona fiara ho aiza ary ianao kanefa ao anatin'ny fiolanana ange tsika e! Oho! Bruno a! Tandremo fa fiara be io aloha io! Bruno! Fa aiza izany? Aa, aza mihetsika mahery aloha ndry fa aty amin'ny hopitaly ndry e! Hopitaly? Eny hoa! Fa hopitaly ahoana koa e? Ary Ary toa mitapina zavatra be izany masoko izany. Fa maninona ahy e? Salohy a! Aza miresaka be aloha aho fa maka aina tsara a! Aa! Hay! Izay vao tadidiko. Niharan-doza izay sy Bruno raha iny nihazo ny lalana ho any Mahajanga iny. Bruno! Aiza ny vadiko? Nanao ahoana izy? Hay! Salohy a! Miangavy akia a! Aza mbola miteny betsaka aloha ndry Ka e! aiza hoa ny vadiko? Dia manao ahoana akia izy a! Kay! Hay! Ary marary be koa izany ilako izany. Kay! Fa hihetsika ho aiza ary ndry e! An! Mbola mipetaka sérum anie ndry ka tapaka eo ireo fanjaitra ireo e! Hay! Salohy aza mafy loha moa akia. Aza manany amin'i Bruno ndry fa tsy maninona izy e! Maka aina toa an-dry fotsiny izy. Dia tsy afaka mahita azy aho izany e! Ny masoko ary mantsy ity mitapina be sady marary. Ataovy fotsiny aloha izay ahazahoan-dry aina fa afaka mijery azy foana ndry rehefa tsy maninona intsony e! Hum oh! Matoria aloha fa aza mafy loatra an'io ndry ka! Eny ary e! Misaotra ndry nikarakara anay akia a. Aa tsy misy fisaorana akia fa inona moa no maha mpinamana raha tsy hifamonjy amin'ny sarotra e! Zay akia aza miresaka tsony ndry ao, matoria an! Ah i Volasoa, nanahoana ny vadiko tao kay? Hay taitry Bruno a! Sao dia hisotro rano aloha ianao e? Eh, mba omeko kely tokoa ange za azafady e! Hay. Ah, ty ary e! Eo dia miherena moramora e! Mila tohanana angaha? Aa ka! Efa mahazaka tena aho fa tsy mila tohanana izany. Misaotra anao. Fa tsy valian'i Volasoa ny fanontaniako teo e! Oay! Hoe ahoana tokoa moa? Andray! Nanahoana tokoa hoa ny vadiko? Hay ve! Aa! Efa nahatsiaro tena soamantsara izy saingy. An! Saingy, saingy ahoana ry Volasoa a? An! Saingy tsy afaka hitsangana sy hamindra intsony aloha izy hatreto e! Raha ny filazan'ny dokotera nanao fizahana azy farany tao. Satria tena voadona mafy tokoa ny ilany ankavia iray manontolo an! Marina ve? Ary tsy vitan'izany ihany fa. Mbola misy inona koa e? Aa! Volasoa, lazao fa aza dia ataonao toy izao aho ka! Ka mitonia aloha ianao fa aza dia misamboaravoara toy io re ry Bruno a! Ho tony amin'inona moa aho e? Tadidio fa mbola tsy salama koa anie ianao io e! Ka ianao anie manao izay hahatapaka indray ny lalan-drako e! Aa! Humm, izao e! Ahoana? Tsy afaka ny hahita intsony koa izy satria misy tsy fahatomombanana koa ao amin'ny masony ao, izay mbola tsy hita ihany koa izay hanaovana azy hatramin'izao. Maty aho vadiko, maninona tsara, maninona tsara hoe ry Volasoa o! Ka izany efa lazaiko anao izany ko! Dray re ry lanitro o! Fa loza inona ity hanjo an'ny vadiko e! Dia noho izaho daholo ve no nahatonga an'izao? Fa maninona re raha tonga dia izaho no maty fa tsy ny vadiko no hitondra fangirifiriana toy izao e! Ay! Aza miteny toy izany re ry Bruno fa matoa anie izao nitranga dia izay ny sitrak'Andriamanitra e! Ô ry Volasoa a! Sitrak'Andriamanitra ahoana koa e? Ny hampijaly ahy sy Salohy vadiko no sitrany an! Miangatra izy raha izany. Fa nga misy raha tsy vitanay no dia ataony toy izao izay e? An! Aa! Tsy rariny, tena tsy rariny kosa izao ry Volasoa a! Marina e! Salohy, ny vadiko, nanao ahoana ndry izay? Hay ve Bruno e! Taitra be aho fa neveriko hoe misy olon-kafa tafiditra ato an-trano. Hum! Ndry kosa izany e! Hita fa zanko. Efa lasa lavitra be koa ny sain'i Salohy izany a! Eh! Tsy nivalianao ny fanontaniako. Nanahoana hoa ndry izao? Ka inona moa fa tsy izao hitanao izao e! Hum! Aza manao ohatran'io moa e! Sao miaritra fijaliana. Miaina ao anatin'ny maizina tanteraka ary tsy afaka ny hahita mazava intsony. Mijaly aho Bruno a. Mangina re ry Salohy fa aza mitomany toy io ka. Te hitomany eo koa aho. Aza manahy fa za anie mbola eto foana e. Vonona ny hitia anao aho ary tsy hivadika amin'ny voady sy ny fanekena natao fa hiatrika sy hijoro hatrany mba ho an-dry e! An? Azoko inoana ve izany ry Bruno? Sy minoa fotsiny ihany e! Za izay efa malemy sy jamba. Hum! Tsy afaka miala eto am-pandriana raha tsy misy olona mibata mankeo ambonin'ny seza misy kodiarana. Amin'izay koa Misy mitondra sy manosika fa tsy mahita lalan-kaleha. Aa, tiako foana ny vadiko ka. Ary tsy vitan'izany fa mbola tsy afaka ny hiteraka sy hana-taranaka intsony koa. Mijaly aho e! Aa, oka akia izay a! Zao ve ny niafarako? Oka ho ahy izay. Izao no teneniko an-dry a! Tsy ataoko mampiova ny fitiavako an-dry izao fa matokisa. Efa voady nataoko nefa ino kidona na ino kitranga dia ho tia an-dry sy hanaja an-dry aho mandritry ny andro rehetra izay mbola iainako e! He! Enga anie ka ho tanteraka tokoa izany teninao izany. Hum! Ndry kosa e! Fa Salohy ve tsy mahatoky ahy? Manahy ihany ary Bruno a! Ka zany ange no lazaiko hoe aza manahy ndry fa alamino tsara fotsiny sain-dry e! Ary etsy aloha ho bataiko moramora izany vadiko izany an! Etsy, ndeha hisakafo aloha isika. Hay, moramora ihany ianao fa sao dia hianjera eo aho ka hiampy indray ny fahavoazako ka! Aza matahotra ndry e! Ampy an-dry tsara ange ny aty e! Oay! Hay! Hay! Ary toa Lasa navesatra be hono ry izany e! Ianao koa ity toa mampiomehy tsy. Mampiomehy amin'inona? Hita fa zanko, olona efa kikisan'ny aretina ve dia mbola mavesatra ihany aminao? Eny e! Nefa mety ho marina ihany koa satria mifaha fotsiny ato an-trano ohatran'ireny biby fiompy hatavezina ireny. Aha! Aiza koa moa no dia izany e! Ndry le mba mihomehy iny fotsiny no tena mba tadiaviko dia amin'izay mba tsy miferinaina lava eo. Hay. Aiza akia ry Salohy a! Ah! Ka nanahoana aloha ndry izay e? Hay ve Volasoa e? Ie. Eh! Zao hitan-dry izao akia. Ary inona aloha izany vaovao entin-dry e? Tsy misy inona akia fa mba tonga mamangy an-dry fotsiny ah! Hay! Sady tsy misy ataoko akia ao an-trano ao fa lasa miandry be fotsiny dia naleoko nankaty amin-dry ah! Mba hanala fahanginana an-dry eto e! Hay ve e! Misaotra an-dry ny amin'izany akia. Sady tena mitady hakaleo mihitsy akia ilay mijanona rery ato an! Kanefa moa mba ho afaka ho aiza e? Hay! Efa eto akia za hanala fahanginana an-dry a! Volasoa a! Hono aho akia? Mety ho voabatan-dry ve za mankeo amin'io seza io dia mba atoseho mivoaka ihany an-jaridaina akia aho fa mba te haka rivotra kely a! Hay! Ao ary akia fa tsy maninona. Izany hoe mitazoma tsara fotsiny amin'ity tanandry ankavanana ity an, dia ho bataiko ary ndry e. Humm, misaotra akia. Dia miala tsiny fa ohatran'ny hoe manararaotra be an-dry fotsiny aho an. Aa. Ah, izay. Ka hanosika ary aho izao an. Eny e, ndao e. Aleo akia eto fa eto no malomaloka. Zany e. Aa, aleo mijanona eto ry Salohy a! Dia ahoana, sao dia misy zavatra ilain-dry ankoatran'izay aloha e? Aa, tsy misy angamba akia. Fa raha ohatra ka hoe te hisotrosotro ranom-boankazo ndry dia mino aho fa misy ao anaty frigidaire ao an-trano ao dia ndana maka fa tsy maninona e! Aa, aleo angamba akia tsy hisotro aloha aho ka. Fa ahoana? Aa, aleo mba miresadresaka eto fotsiny tsika roa e! Hay! Ka inona ary no resahantsika roa eto ary e? Ka hono aho akia, efa mba nahenoheno resaka tamin'ny vadin-dry ve aloha ndry tamin'ilay hoe asa niresahantsika roa indray mandeha iny e? Oay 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 oay! Afa-baraka ndry akia za e! Fa ahoana akia? Angaha ilay izy mbola noresahako e! Zay no ataoko hoe afa-baraka tena marina e! Tsy niditra tamin'ny lohako mihitsy hatramin'iny nisian'ity fahavoazako ity kia. Tena miala tsiny akia fa mbola tsy misy azoko ambara amin-dry aloha amin'izany an! Fa zao an, aleo fa rehefa tonga avy any am-piasana izy ratoandro na rahariva dia ho resahako aminy fa aza matahotra ndry e! Tsy adinoko intsony. Eny akia, tsy maninona ka! Ary za koa anie tsy manome tsiny an-dry e! Tsy moramora koa ange akia ny nahazo an-dry e! Aa! Fa zany akia eo ihany fa zao a! Hum. Tena manahy ny mety ho fiovan'i Bruno rehefa ela ny ela. Aa! Fiovany ahoana akia? Ka ny amin'ny fitiavany ahy akia, ny amin'ny manamako ndry no ilazako an'izany ahiahiko izany fa tena matahotra akia za Volasoa a! Salohy a! Vady mariazy ny anie ndry e! Eny e! Inona no tokony hampanahy ndry amin'izany ka? Humm. Fa angaha aloha nisy zavatra tsikaritry ndry ka? Aa, hatreto aloha tsy misy ka! Fa na izany aza e! Aiza akia ny hazakany ahy ohatran'izao mandra-pahafatiko a! Avy eo tsy mba hisy zaza akory ato an-trano fa ho moana be ohatran'izao foana. Tsy ho tatiny akia ny hiaina an'izany a! O ry salohy a! Rehefa tia akia izy dia tia fa aza alefa lavitra loatra ny saina ka! Ndry ve efa toy izao dia mbola ho ampijaliana sanatria hoe fitahany indray dia hampitrotraka ny fahorian-dry? Aa! Tena mino akia za fa tsy hanao toy izany izy a! Asa akia fa dia ho hita eo ihany a! Mba asio fahatokisana azy ihany akia fa ny an-dry dia tsy hum! Dia ataovy ambony koa ny moral fa aza mandeha misaina fotsiny eo e! Sao dia tsikariny akia izany ka vao maika ataony fanahiniana? Marina tokoa aloha izany tenin-dry izany an! Salohy ô! Ahoana? Tonga akia! Hay e! An! Fantan-dry ve hoe inona no nentiko ho an-dry izao? Hum! Inona hono no nentinao anà? Hum! Ilay zavatra tena tian-dry mihitsy anefa io! Inona izany? Ao, ao akia sokafy ny vava fa fahanako ndry dia ho henondry hoe inona ilay izy ah! Za i inona? Humm! Mofo mamy! Ka ahoana? Tian-dry? Ie! Tiako be fa misaotra ry Bruno a! Tsisy fisaorana akia. Hay ve ianao ity mbola tena mahatsiaro sy mahatadidy ny zavatra tiako e? Hein! Inona indray izao no dikan'izany teny izany? Aa! Avelao any aloha fa aleo aho mba hiaina ny tsiron'izany mofomamy izany ka! Marina akia izany a! Mbola misy io raha mbola ampiana a! Mbola ampiana mihitsy ka! Aa! Fa izao tokoa ary Bruno a! Ahoana akia? Mipetraha aloha ianao e! Hein? Niresaka tamiko aho Volasoa. Volasoa? Resaka inona akia izany? Mitady asa ho ahy izy. Dia efa nitady hatramin'izay izy izany an, fa mbola tsy nahita. Ka sao dia mba misy azonao atao an'azy ary any. Hitanao mantsy fa izy anie mba tena namana akaiky antsika teto e! Jereo ireny fikarakarany antsika sy fanampiany antsika teny amin'ny hopitaly ireny. Ka raha mba misy azonao atao ihany dia aleo mba ho azy toy izay ho an'ny hafa re ry Bruno a! Izany ve akia? An! Fa manao ahoana akia ny Tsy Tsy haiko izany an! mantsy akia. Gasy Rakoto. Tsy mifanaraka amin'ny zavatra ampanaoviko azy mihitsy ny zavatra ataony e! Izany? Hum! Ary dia mifandiso foana izahay matetika. Hum! Efa nomeko fampitandremana impiry izy kanefa tsy nihaino ahy mihitsy dia naleoko nandray fanapahan-kevitra e! Tsy mahafehy asa mihitsy izy raha tsorina e! Ka inona moa izany fa tsy mifanojo izany ny resaka? Fa na izany aza mila miresaka amiko izy ary mbola mila fitsapana kely izany zavatra izany a! Sao dia tsy ho vitany mantsy ilay asa ko! Ny ahy mantsy rehefa asa dia asa fa tsy mila tandrevaka izany aho. Ka ahoana ary e? Ho antsoiko ary ve izy dia asaiko mandalo any am-piasana anao e? Aa! Antsoy akia izy a! Dia asaivo mitondra ny momba azy feno izy an! Sao koa mantsy dia hanahirana ny mpiara-miasa ao hoe tafiditra fotsiny tsy misy taratasy fa aleo handeha am-pahamarinana ihany ilay zavatra. Eny ary e! Ka zao, mba tadiavo kely ao anatin'ny telefaoniko ao ary ny numéro-ny dia mba omeo an'azy azafady e! Dia ambarao azy tsara mihitsy hoe mbola misy fitsapana atao aloha vao ho hita hoe voaray izy na tsia a! Eny re e! Fa na izany kosa aza dia hasarotina loatra fa mba mampalahelo anie izy iny e! Eny akia fa ho hitantsika eo a! Mila manara-dalàna fotsiny. Nivo a! Nivo! Ahoana tompoko? Mba hivoaka kely eo an-davarangana akia za raha tsy misy ataon-dry aloha. Andraso kely ary madama hibata an'le laoka ao fotsiny aho a! Sao dia ritra ao manko le izy ka may eo. Mandehana re aloha ataovy e! Vetivety fotsiny e! Io. Tena mampalahelo ahy koa io madame Salohy io an! Io izany izao dia ho jamba sy tsy afaka handeha mandra-pahafatiny e! Kanefa anie dia olona niadana izy e! Ny trano miezinezina, ny fiara maromaro, ny orinasa koa mbola azy mivady madiodio. Izao anefa izy tsy hisy taranaka handova akory raha ny fahitako azy. Kanefa anie na i ramose na i madama dia tena manana endrika amam-bika tokoa e! Ho ay e! Variana teto fotsiny aho kanefa miandry ahy ao izy izay. Tonga aho madama a! Hay aa! Fa hono hoa aky? Mba manao ahoana ny toe-batan-dry ity ry Nify fa tena tsy misy dikany mihitsy ange izany ibatan-dry ahy izany e! Madama koa izany e! Maninona ahy e! Izaho tsy mahita izay endrik'indry. Tsy mba azoko sary an'eritreritra akory. Raha ny fieritreretako an-dry izao an! Dia olona tsotra aloha voalohany. Izany? Hum. Tsapako amin'izany fitenin-dry izany mantsy raha tsy hoe mihatsara velatsihy angaha ndry? Madama koa. Vazivaziko izany fa ndry angamba vehivavy lava ranjanana e! Sady vaventy no nofosana, lava volo ary somary lavalava endrika koa e! Sa diso ve za? Madama koa ty mampimeko. Maninona e? Za aloha tsy dia tena lava fa somary fohifohy ihany e! Zany? Ary tsy dia hoe vaventy sy nifosana araka ny lazainao teo koa. Fa za aloha dia tena lava volo tokoa e! Hatreny ambany valahana ny voloko rehefa tena tsotra. Zany an! Humm. Fa raha ny hoe fahatsorana indray dia tsy afaka hilaza betsaka aho madama a! Na dia tsy mahita aza ianao dia mino aho fa tsapanao eo ihany izany. Matoky an-dry kia ary Nivo a! Tsy misy afa-tsy ndry ny namako ato ka mino aho fa azo ametrahana fitokisana tsara ndry. Aza matahotra ianao madama fa hiezaka aho. Volasoa, miakara fa tara. An! Hay ve tale? Ah! Taitra be koa. Manaja anao tale. Ary sambany ianao tratra taty an-dalana toy izao androany an! Isan'andro nefa tonga aloha any am-piasana foana. Ka somary taraiky kely mihitsy aho androany fa mbola nisy zavatra tsy maintsy nataoko tao an-trano tao. Hum! Aza atao fanao ny tara fidirana toy izao fa tsy mety amin'ny asantsika izany an! Jereo ange e! Efa mivaly sasany izao. Tena miala tsiny re tale a! Za ary mantsy izao efa avy tany am-piasana anie e! Fa niverina nody kely aho fa nisy taratasy adino tany an-trano. Mba androany fotsiny re aho tale no tara fa dia aza dia sarotiny e! Aa! Za indray ry Volasoa tsy misangisangy izany raha vao resaka asa. Ho loza mantsy ny hanjo raha maty antoka eo ny orinasantsika. Amiko a, rehefa asa dia asa ary efa fantatrao angamba izany. Eny tompoko. A! Zay fa tonga isika. Dia ataovy tsara ny asa an! Eny tompoko. Manahoana Salohy? Volasoa, manahoana ndry? Tsara akia! Elaela mihitsy akia ndry tsy nandalo an! Sa efa nahazo toerana dia tsy te hahalala ny namana an? Hay! Ndry koa akia dia miteniteny foana an! Ndry anie no antony nahazahoako io toerana io e! Ka nahoana no dia ho adinoiko? Ny fotoana andehanako aty akia no tsy misy an! Le vadin-dry koa hentitra be tsy azo anaovana tsirambina mihitsy e! Zany ve? Vao tara kely akia na dia hoe 15 minitra fotsiny ha! Dia efa mimenomenona. Dia aleo aloha manaja asa e! Marina akia izany a! Za no efa kirina amin'ny mahazo ahy ka lasa krizy amin'ny tsy misy dikany fotsiny. Bruno akia ohatran'izany mihitsy amin'ny asa a! Hay ve ato Volasoa e? Ah, manahoana Andriamatoa Tale? Salama tsara e! Nareo koa reto ohatry ny mampime e! Mampime ahoana? Efa aty ve ry reto dia mbola Tale ihany? Hatramin'izay nareo mifampiantso tamin'ny anaranareo dia izao lasa misy an'izany? Fa maninona raha mba mijanona any am-piasana ihany izany e? Hum, ka le namanao ihany no mihafahafa eo ko. Mba fanajana kosa re izany ry izy mivady fa nareo koa izany. Ee, fa mbola tsy handeha nga ianao io? Ho tara eo indray mantsy ka hanahirana an! Efa handeha aho izao fa mba nividy kely nitsidika an'i Salohy fotsiny e. Ee, misaotra anao fa andao ary miaraka amiko fa handeha koa aho io e. Eny ary e! Zay akia ry Salohy a! Lasa aloha akia za fa mazotoa ndry a! Misaotra betsaka akia nitsidika a! Veloma ndry dia mazotoa a! Eny akia, manaraka indray akia! Zay fa mazotoa ny vadiko a! Eo aloha asiako bisous kely e! Mouah! Ary tena efa lavidavitra anie izany mitondra-ndry anah izany akia ry Nivo e! Tsy reraka ve ndry io? Aa! Tsy reraka izany ary madama fa aza manahy ianao a! Izao e! Apetraho amin'ny toerana azo antoka aho an! Dia mba ijereo ranom-boankazo sy tsakitsaky kely aloha akia ho antsika roa eto a! Sady tena midanika be nge izany hafanana izany e! Eny ary tompoko! Aleo izany ianao eto amin'ny malomaloka eto no apetrako an! Vetivety fotsiny aho fa etsy ampita etsy dia efa misy mpivarotra e! Haingana ary ndry e! Ary misy olona manantona ahy izany an! Andraso aloha fikirina mafy ity poketra ity fa sao dia mpanao sinto-mahery izany. Ô ry madama a! Tandremo fa misy olona mihodihody eo akaikinao io an! An? Izay e! Hay! Andriamanitra ô! Oay! Izy iny izy f'efa lasa raha vao niteny aho e! Ireto madama a! Ary fa iza ianao? Iza io madama? Tsy fantatro akia fa olona nanantona teo fotsiny io a! Aleo angamba ianao ramose miala eto mba tsy hisian'ny olana ka! Fantatrao tsara fa olona tsy salama ity akaikinao ity. Iza no mahalala raha saika hangalatra ianao io? Tsy maninona fa andeha ary aho e! Tazako fotsiny hoe ity madama ity irery no teto kanefa iny lehilahy iray manao solomaso mainty iny nihodinkodina teto dia noheveriko fa mpangalatra dia notairiko e! Miala tsiny indrindra ry izy roa vavy a! Ary aleo ary aho handeha fa mirary soa anareo e! Ie, azafady anie e! Andraso kely aloha ramose a! Fa iza marina moa izany ianao? Hay ve! Lalaina re ny anarako a! Hay! Faly mahafantatra an'i Lalaina ary e! Ny ahy kosa Salohy. Hay, faly mahalala anao. Ary izy no Nivo mpanampiko. Hum. Hitanao izao toerana misy ahy izao ka izay no mahasarotiny azy sy mampasiaka azy mafy e! Eny e! Tsy omeko tsiny izy ary diso fantatro loatra izany. Fa izay ihany angaha no iantsoanao ahy? Raha somary maika kely aho mantsy ko. Ah, eny re ry Lalaina a! Miala tsiny fa nisendoatra taminao re izay e! Aha, tsisy tsiny re. Aza diso mahatoky olona loatra ianao madama rehefa ety an-dalana aty ka! Tsy hay intsony anie izay tsara sy ratsy e! Eny akia ry Nivo a! Fa ny fahenoako an'ilay olona teo aloha dia tsy nieritreritra an'izany. Efa nisy henoko nikasoasoaka mihitsy anie tao aorianako tao vao lasa ndry e! Izany? Aa! Saingy taitra tampoka aho naheno ny feon'iny olona iny avy lavitra niteny hoe, Tandremo fa misy olona eo akaikinao io. Eny e! Ka mba miteny fotsiny aho anefa tsy manendrikendrika azy akory e! Fa aleo angamba tsika hody amin'izay ry madama sao dia hidiran-doza eto ka! Sady sao koa tonga ao ramose. Ie, andao tokoa handeha ka! Hono tokoa ary tale. An? Tsy idiran'ny asa aloha ity fa tena zavatra hafa mihitsy an! Hoe ahoana e? Mba milamina tsara ihany ve ny fiainanareo sy Salohy ao e? Hum? Fa inona no mahatonga anao hanontany an'izany ry Volasoa? Aa! Tsy misy hoe inona ny antony fa mba mahaliana ahy fotsiny. Hay! Ka zao, milamina tsara ny ao ka! Reny hitanao reny e! Mifankatia tsara izay sy ny vadiko. Humm! Dia tsy miteraka olana aminareo ve le tsy fisian'ny zaza sy ny fahalemena ary fahajamban'ny salohy io? Hum! Ô ry Volasoa! Efa zay aloha ny zava-misy dia atrehana. Moa tsy ianao ihany koa ve no niteny tamiko teny amin'ny hopitaly hoe efa zao ny sitrak'Andriamanitra dia ekena? Ka tena mampalahelo anie ry tale e! Na ianao na salohy. Humm! Fantatrao zao fa samy te hitaiza na ianao na izy. Izy koa mba te hahita sy afaka handeha kanefa indrisy. Humm! Ka afaka ny hanao inona ary zahay hozy izy Volasoa e! An! Izy anie ka tsy ho sitrana tsony e! Efa zao ny fiainanay dia inona indray ary ny vahaolana? Ka tsy izy irery anie no resaka e, fa ianao. Humm. Ianao anie ry tale olona salama sy tomady tsara e. Dia maninona? Humm, mba lasa ihany ny saiko. Jereo, anananao na ny bika na ny endrika, ny vola sy ny fananana. Dia ahoana hoa? Maninona anefa raha mba mijery ny hoavinao ianao e? Ny vola soa. Tsy nampoiziko ianao mihitsy no niteny ohatran'izany amiko a! Mpinamana tsy mifankafoy nareo sy Salohy, kanefa dia sahanao ny manoro hevitra ahy toy izany? Ah, miala tsiny aloha tale raha nahatezitra anao ny teniko e! Ka tsy mety kosa izany e! Eny e, saingy mba diniho ihany e! Tena marina hoe namako akaiky Salohy kanefa ny fiainana anie tsy vitan'ny androany ihany ry tale e! Miasa ianao an, tsy sasatra. Kanefa ho an'iza ny harianao raha tsy manan-taranaka ianao? Hum, ajanony any izany resakao izany ka! Ary izao ny teniko aminao an, vadiko iny, nekeko teo anatrehan'Andriamanitra ary tsy hanitsakitsaka na hamadika azy izany aho n'inon'inona antony. Mazava aminao izany? Aza resahina amiko intsony izany fa mety hamoizanao ny asanao a! Eny ry tale a! Mba masiaka koa izany ny olona a! Rehefa nandinika tsara aho dia ohatran'ny misy ny marina ihany ny tenin'i Volasoa tany am-piasana ireny an! Hum! Saingy za aloha tsy niseho hanohana ny heviny e! Sao dia zany no hamadihany ahy aty amin'ny salohy aty ko! Hum! Jereo ange ty izy e! Raha tsy eo am-pandriana dia eo ambonin'iny seza misy kodiarana iny foana. Nivo a! Ndry angaha izany eo am-baravarana tsy mihetsika izany? Toa tsy misy mamaly e! Nisy feo tongotra mamindra anie henoko teo kanefa maninona no mijanona rehefa eo am-baravarana e? Aa, za ihany re ry ty ry vadiny malalako a! Bruno? Aa. Fa inona no ataonao ao? Mbola variana nijery an-dry aho e! Dia variana nandinika ny hakanton-dry koa. Toa mandatsa ahy anie ianao izany e! Angaha? Mijery ny hakantoko ianao sa mijery ny fahanterako amin'ity fijaliana iatrehako? Humm! Fa iza koa izao no milaza amin-dry fa antitra ka! Fitsarako aza Bruno dia izany ah! Aa! Fa dia naninona loatra any dia tsy tonga dia maty fa avela hiaritra fangirifiriana ohatr'izao. Izao no teneniko an-dry a! Andriamanitra no mpandahatra ry Salohy fa tsy isika mihitsy a! Dia sitrana izany ny fijaliako? Aa! Avelao aho izany ka! Andao aloha ndry ho entiko kely ery an-jaridaina haka rivotra kely. Andao ary e. Ary angaha kitsy Salohy? Mbola tena natory izy dia nanafa-trano mba tsy ho tairina mihitsy aloha. Na za koa aza ve no mitady azy dia tsy azo fohazina izy? Teneno fotsiny akia hoe tadiavin'i Volasoa hoe a! Aa, tena tsy azoko atao mihitsy re izany e! Aleo mba hajaina ny teniny ka! Ha! Ndry koa izany mba misy toetra mihitsy ka! Ary angaha izy anefa marariny dia matory amin'izao ora izao e! Sa izany marina ilay hoe vady miaramila ka rehefa voky dia manontany ondana? Hita mihitsy hoe vadina tale dia milamina. Ka nahoana kosa ary moa izy hoy ianao e? Mbola misy raharaha tokony ho vitan'ny olona toa azy akia a! Izy mihitsy no tsy te hanao. Aa! Aza ampiresahanao eto aho ka! Mbola betsaka ny zavatra ataoko. Hiditra miandry ny fifohazana ianao sa handeha aloha e? Za kosa aloha tsy mba hidogaigy hiandry izay sitraponao fa aa! Aleo aho handeha ka! Vadina patron ve roviana vao hifoha? Teneno fotsiny izy hoe nitady anao teo hoe Volasoa fa tsy nahandry ny fohazanao fa rehefa misy fotoana indray izy miverina e! Eny ary e! Dia mandra-pihaona! Ie! Ohatran'ny hafahafa amiko izany ny fihetsik'iny Volasoa iny an! Izany ve ny firesany kanefa mba hoe iny no tena naman'i madama? Mahagaga! Hum, tena aleo aloha mihetsika amin'izay k'indry ry Volasoa a! Sao dia ho atoandro fitery ronono eto ka ilaozan'ny omby miahaka. Ary inona ity mahalasa saina anao eto ry Volasoa a? Ohatry, hay ve tale e? Ah! Ianao koa izany dia tena manaitra mihitsy ka! Ohatry, ianao te ho lasa saina lavitra be ihany ka za indray no lazaina fa manaitra? Humm, ary mba jereo anie ity vozon'akanjonao ry tale e! Maninona? Marina tsy mahamenatra olona raha misy mahita. Fa misy inona ao e? Ohatran'ny hoe tsy misy vady mpikarakara. Hein! Fa maneso koa ve ianao izany sa ahoana e? I Salohy vadiko anie ka jamba e! Tsy afaka ny hanamboatra izay tsy mety aty amiko akory. Oay! Humm! Vava sendra lasalasa re ny ahy iny fa azafady a! Eo ary amboariko aloha fa sao dia ho hitan'ny olona eo ihany e! Humm! Izay. Misaotra. Fa hono tokoa ary Volasoa? Ahoana izay? Tena miasa be mihitsy hoa ny saiko e! Hum! Fa ahoana kay? Inona no ataoko? I Salohy a, vady mariaziko ary tena tiako ary tsy foiko ampijaliana izy. Za anefa mba te hanana ny hoaviko ihany koa. Dia raha aminao, inona izany ny vahaolana mba azonao aroso amiko? Hum! Azoko ity. Ho aiza eo anefa e! Mahaiza fotsiny milalao baolina re tsy ry Volasoa fa sao dia tsy ho fampitsara kiririoka eo an! Volasoa, io indray ianao fa lasa saina a! Mihaino ahy ve ianao e? Azafady aloha fa ohatran'ny mbola mieritreritra izay havaly anao anie za tale e! Hay, ka ahoana? Humm, tsotra be izany ry tale a! Tsotra be, lazao e! Rehefa tsy foinao izy dia eto toy ny fitondranao azy toy ny amin'izao ihany, fa aty ivelany mandamina moramora ny hoavinao. Maninona tsara? Zany e! Ka za anie ry Volasoa tsy te hampirafy azy e! Fa nga moa tsy mety ry Volasoa raha hoe manangana zaza? Ianao koa zany ry tale? Zay no hitako mety e! Ampandova ihany ianao dia tsy zanakao fa zanak'olona hafa? Farafaharatsiny rehefa tsy zanakareo sy Salohy miaraka dia mba zanakao manokana e! Zanako manokana? Tsy maintsy hampirafy ahy izany? Dia inona izany no ataoko e? An? Ianao ity koa tsy mba lehilahy ry tale, marina an! Aleo fa eto aho hanoro hevitra anao rehefa tsy hitanao izay hanaovana azy e! Hay, ka aleo aloha dinihana tsara vao manapa-kevitra ry Volasoa a! Ary alao aloha hiasa fa rehefa ratoandro amin'ny ora fisakafoana tohizana ny resaka raha mety aminao. Odrii! Fa nga ianao tsy hody hisakafo? Sa za vao asakafo any aminareo dia atao imason'ny saloa ny resaka? Ssss! Aiza koa re ry Volasoa fa dia aza mivazivazy ratsy toy io ka! Tsy hody aho raha atandro fa hiaraka hisakafo isika dia amin'izay afaka miresaka tsara. Izany ve? Hay! Eny ary e. Manao inona ry Madame Salohy a? Alaina ihany ity e! Eny tokoa! Tsaroako ilay feo ka! Ka inona ny vaovao anao ary manao inona ety? Aa, tsy izany fa ety akaiky ety anie ny asa e! Hay! Sendra nandalo teto anoloan'ny vavahadinareo aho dia tazako ianao ary nandondona aho dia nampidirin'ilay mpanampy ka! Fa azafady aloha raha tsy mahadiso aho, mahadiso aho, mahadiso aho. Ie. Ianao irery moa izany no mipetraka ato? Aa, manambady aho ka! Hay! Miara-mipetraka ato izay, mazava ho azy. Miampy an'io mpanampy vavinay io, fa maninona? Humm, fa hono ahy e, fa inona kay no nahazo anao no dia nahatonga anao toy izao e? Eh, misotasota ny fiainana ry Lalaina a. Tsy azoko. Ao fa hazavaiko anao e. Raha iny izay mivady vao vita raharaha kelikely iny ka nikasa ho any Mahajanga ka hoe haka rivotra, dia niharan-doza izay mivady. Oay! Nifandona tamin'ny fiara lehibe iray ny fiara kely nentinay e! Tena loza izany. Tena potika tanteraka tsisy niraisina mihitsy. Izao efa afaka iray andro vao nahatsiaro tena vokatry ny dona mafy nihatra tamiko. Ny vadiko kosa tsy dia naninona loatra e! Azo lazaina ho maivana ihany ny ratrany mihoatra ny tamiko. Humm! Lalina indray izany sady mampalahelo ry Madame Salohy a! Eh! Tena mampalahelo tokoa ry Lalaina a! Dia izao sisa no niafarako. Sady jamba no malemy ila. Ary amin'izay dia mbola tsy mba afaka hana-taranaka mandrakizay. Ee, aoka re izay ry madama a! Mahereza fa izay ny lalam-piainana e! Andriamanitra no mandahatra fa isika olombelona dia mpanaraka izay didiny fotsiny ihany e! Azy ny aina. Hum! Isaorana ary mbola nanomezany tombon'andro ahafahanao miriaria miaraka amin'izao tontolo izao ko. Ka tsy hitako intsony anie izay antom-pisiako ry Lalaina e! Aza manao an'izany e! Tsy natao hahita ny mazava fa ny haizina no manjaka ato amiko. Marina tsy izao ny afobe ety an-tany e! Aza dia miteniteny foana re e! Tsy misy an'izany! Ary mivavaha mafy ary matokia an'Andriamanitra fa raha toa ka mbola sitrapony dia ho alany aminao izao geja sy fatoran'ny haizina mamatotra anao izao ny riana kely any. An? Izany ve dia ho antenaina intsony? Ohatray! Antenaina izany e! Minoa Tsy efa fotsiny. natao toy izao mandra-pahafatiko aho. Tsia! Tsy ianao anie hoa ny mpandahatra fa Andriamanitra e! Eny e! Ka raha tena manaiky Azy ho Tompo sy Andriamanitra ianao ary mino Azy dia mangataha fa tsy mifidy tavan'olona Izy. Ataovy ambony ny herin-tsaina sy ny herim-po ary ny herim-panahy e! Toa ohatran'ny mahavelom-panantenana ahy indray izany teninao izany ry Lalaina a! Ary hay kay ianao ity olon'Andriamanitra toy izany fa tsy olon-dratsy velively. Tiako raha mba misy maherim-panantenana toy izany foana ahy isan'andro ry Lalaina. Mivavaha dia ho azonao izany aim-panahy izany e! Ary manomboka izao koa dia eto aho ary vonona ny hanampy anao amin'izay manahirana anao raha toa ka ilainao izany e! Misaotra betsaka anao ry Lalaina a! Raisiko tena ho namana tokoa ianao fa ianao no azoko antoka ankoatry ny vadiko sy ny mpanampiko. Eny e! Ka mbola misy aleha aloha fa ity raiso ny laharako dia afaka miantso ianao amin'izay mahamety azy e! Ae. Ary za koa anie ezaky ny handalo rehefa misy fotoana e. Fa na izany ary za ialako tsiny aloha dia mialoha fa mety hiarana ihany izany fa sady miasa koa anie aho e. Tsy maninona re e. Ka andraso ary aloha tsy ho vetivety ny vao indray an'ity numéro anao ity e. Sady manao vavahady anao rahateo rehefa avy eo. Nivo a! Nivo! Zay izany e! Dia ho vitako ve izany hanitsakitsaka sy hampirafy an'i Salo izany ry Volasoa a? Aa! Iny ary izy efa tena mampalahelo kely mihitsy ko. Fantatro tsara ny fitiavanao ny vadinao Bruno a! Kanefa anefa tsy misy azo antenaina intsony ny aminy e! Dia inona indray ary no ataonao eo? Dia iza, iza anefa no hanaiky hiaraka amiko eo ozy ianao ka? An? Fantatrao tsara fa misy fifanarahana izany ny fiarahana ko! Bruno a! An? Aza dia mitady lavitra izany ianao e! Ka za tsy mahita ko! Tsy mahita? Eny oa! Aza varimbariany lavitra hoa. Tia eto vonona hanampy anao ary ahatana ny tsiambaratelontsika hatramin'ny farany. An? Volasoa? Maninona? Dia ho sahanao ve e? Ianao izay tena naman'i Salohy? Ianao anie le mba anotokana nitokisana e! Ka zay indrindra ry Bruno a! Hanao izany ihany ve ianao dia olon-kafa? Ataovy toy ny hoe izy ihany aho satria izahay mpinamana dia milamina ny sainao. Hahahaha! Tsy tao anatin'ny saiko sy noeritreretiko mihitsy izany fahasahianao izany ry Volasoa a! Hatreo angamba aloha no azoko atao anao Bruno a! Fa diniho tsara dia tapaho ny hevitrao. Haiko tsara raha ny hanafina ny fiarahantsika amin'i Salohy aloha e! Ary haiko koa ny mandrindra ny fotoana iarahantsika satria ianao mbola vadiny ara-dalàna. Hahahaha! Loza ity marina! Dia dia ahoana re izany e? Ka ahoana e? An? Tsy afeniko anao fa efa ela anie aho nitia anao saingy efa tena tanan'olon-kafa moa ianao ary tsy nety efa taty amiko ny fitiavanao ka tsy misy azoko atao e! Ankehitriny aho vonona hanao sorona ny tenako ho famonjena anao sy ny namako. Eny e! Atao ahoana tokoa moa izany fa ianao izany no efa nametrahako ny fitokisana ka mino aho fa tsy hanolo-bato mafana ahy ianao e! Ah! Tapa-kevitra izany ianao? Eny re ry Volasoa a! Na dia sarotra amiko aza izany tsy maninona e! Tena azoko ity! Aa! Alefa milamina toy izao hatrany aloha izy fa tsy maintsy tratrako ny tanjoko e! Hiodina amiko moramora eny ny fitiavany ary ho ahy madiodio fa tsy hitambarako amin-dry intsony ry kala jamba. Oadray! Ary toa lasa saina be ianao kanefa mihomehy. Fa maninona? Ka faly aho ry Bruno a! Tia ahy ihany ianao ary hiaraka isika. Ka zay izany ko! Bruno a! Ahoana akia? Fa ho aiza sahady kay ianao izany e? Toa vao teo anie ny radio no niteny hoe amin'ny enina sy sasany izao e! Aa! Gasy Misolo akanjo fotsiny re aho fa tsy mbola handeha e! Ndry koa izany dia efa be fanahiana ery. Ny fotoana hijanonako ato an-trano hiarahako amin'ny vadiko ary efa tsy ampy dia mbola handeha aloha be indray aho ve? Ka zay anie no mahagaga ahy e! Isan'andro ianao an, amin'ny fito vao miarina eto am-pandriana. Nefa tato ho ato izay dia ohatran'ny tia mifoha maraina be izany fa tsy haiko hoe maninona. Tsy maninona ka! Sa kosa ianao efa leo miara-am-pandriana amiko eto? Za indray kosa aloha e! Aza manao toy io re fa harary fo amin'ny tsy misy dikany eo indray ange ndry e! Humm, ka mahagaga ianao ko. Misy zavatra miova be mihitsy aminao. Zao no teniko amin-dry ry Salohy a! Bruno a, vadin-dry hatramin'izay ihany ity. Tsy miova ary tsy mivadika fa toy ny hatramin'izay ihany fa saingy fotsiny lasa be asa dia tena mihodina be ny orinasa ka mila tsy ho araka e! Ary aza matahotra moa e! Dia aza manahy koa. Eny e! Ianao moa ve tsy hanome toky foana no ataonao? Za tokoa moa tsy mahita ka inona intsony moa no ahalalako ny zava-misy e! Fa za mahita an-dry foana. Fa matoky anao aho re ry Bruno a! Mba zay ahay! Ha! Iza koa ary zany? Allô? Hein, zany ve? Eny ara fa ho avy aho zao dia zao e! Fa iza izany? Aa, aleo aloha andeha fa ny comptable no niantso teo fa misy compte tsy maintsy alamina hono aloha. Maika ho alefa mantsy ny entana any amin'ny faritany e! Zay akia fa lasa an! Bruno! Bruno! Eh! Izany izy raha dia nanoroka ahy ohatry ny fanaony fa dia nirefatra fotsiny. Misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy ny amin'azy iny ka. Nivo a! Ahoana tompoko? Avia kely ange ndry vetivety e! Ahoana izay madama? Hono hoa akia. Hum. Ndry ve hoa tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa amin'i ramose tato ho ato e? Zavatra ahoana? Asa? Mety hoe teo amin'ny efa-bolana teo angambany izay an! Izany e? Hum. Niezaky ny tsy hiteny mihitsy aho mantsy aloha fa sao dia hoe zavatra mandalo fotsiny ihany izany kanefa Ohatry ny tsy misy fitsaharany mihitsy fa ohatry ny vao maika aza mahasorena ahy foana ny zavatra ataony e. Fa maninona anao angaha ramose madama? Tena niova be izy ry Nivo a! Tena niova, tena niova. Taloha izy an, isaky ny mody, tsy adino mihitsy mitondra zavatra kely ho anà. Dia taloha koa izy an, mody foana misakafo atoandro. Ohatran'ny hoe raha sendra misy fotoana malalaka izy tsy tsy mankany am-piasana dia mamoaka ahy ery an-jaridaina foana, miresaka sy mitafatafa amiko izany e! Sady malefaka ary tsotra fiteny izy amin'izany. Voatambitamby tsara mihitsy ny ahako. Amin'izao fotoana anefa dia ity izy lasa tsy azo resahana izany fa kizitina loza tany. Tsy nisy nataony intsony ireo zava-panaony anah ireo e. Eny e, toa nahatsikaritra an'izany fihetsika izany ihany mantsy aho. Fa ny antony mahatonga azy nanao an'izany no tsy haiko madama a! Hanomboka akia ny fijaliako ry Nivo a! Andray! Tsy nahatana ny toky nomeny ahy Bruno. Hatramin'izay aho mba nahare sombim-pahasambarana kely ihany fa ankehitriny kosa dia efa hiditra amin'ny tena fijaliana. Mangina re madama a! Aza dia manao toy io e! Aza manahy ianao fa raha mbola eto foana aho dia hiaro sy hanampy anao foana. Misaotra akia ry Nivo a! Ndry ihany sisa ny azoko antoka fa ny ankoatran'izay tsy misy. Ndana amin'izay ary ataovy ny raharahan-dry aloha e! Ndana, Eny ndana. ary tompoko e! Tena miala tsiny aminao ary madama fa tsy afaka ny hilaza aminao ny ataon'ny vadinao na dia fantatro aza izany. Mety hamoizako ny asako mantsy satria efa nampitandrina ahy izy sy Volasoa. Sady raha sanatria voaroaka ato aho dia tsy ho vitako mihitsy ny hamela an'i madama irery ato amin'izao fahoriana mahazo azy izao. Tena mahonena loatra izy iny. Ary dia vao mainka hijaly izany izy satria tsisy mpikarakara sy tsy misy mpiraharaha. Ilay Volasoa ity koa aloha dia tena sakaiza manody e! Bruno a! An? Te hiresaka kely aminao anie za e! Fa resaka inona moa no tian'lah ho resahana amiko? Ahoana ihany hono momba antsika ity e? Tena ataonao kilalao anie e! Tsy azoko ny tian'lah ho tenenina a! Tsy azo? An? Kay fa hainao sy tsy miafina aminao fa mitoe-jaza aho e! Raha ny fiainantsika roa irery fotsiny tamin'izao aloha an, dia nanaiky aho hoe navela ho vita ho azy, tsy nangalangalarina teny ho eny fotsiny. Fa ankehitriny kosa, efa ho avy ve ny zaza? Aa! Tsy hanaiky intsony kosa marina e! Tsy hanaiky ahoana e? Mila miara-mipetraka tsika e! Mila misoratra sy mivady ara-dalàna. Volasoa. Fa angaha kosa moa izany ny nifanarahantsika ka. Za kosa ry Bruno tsy zazakely ka atao mandefitra lava eny foana a! Mila fanapahan-kevitra eo aho. Hisaraka amin'i Saloha ve ianao an, ka haka vady asa tsia, zay fotsiny. Rehefa tsia ny valiny dia ataovy veloma ny amiko sy ny zaza fa aza manantena a! Hum! Hay e! Saino tsara anefa fa tsy hisy hanaiky ataonao kilalao raha izay vehivavy hafa. Hafa ihany Volasoa e! Eny e! Aleo re ry Volasoa fa hovahako ny momba an'izay a! Tiako ialahy ary tsapako ho feno fitiavana niaraka tamin'lah ary renin-janako koa ialahy ka tsy foiko velively e! Ka zay e! Mila mipetraka amin'ny tranonao aho an, dia misoratra tsika. Zay ihany no fantatro. Ny dikan'izany, ataovy ny fisaraham-panabadianareo sy ny kala jamba sy malemy iny. Eny e, aleo aho fa hovahako ny momba an'izay fa ialahy koa o! Aza atao ela ary an! Soa ianao fa nandalo ry Lalaina a! Fa ahoana kay? Misy olana angaha no toa ohatry ny malok'endrika be ny anao izany e? Eny e, ny olana ve moa tsy izy fa mba te haka rivotra kely aho kanefa Nivo mbola be atao be mihitsy ato an-trano ato dia tsy tiako ho helingelenina mihitsy izy. Raha azoko tsara izany dia hoe hitondra anao haka rivotra? Eny re ry Lalaina, tena izay mihitsy. Dia ahoana izany? Raha ohatra ka tsy manahirana anao. Hum. Za aloha tsy maninona fa sao dia hanahirana ny vadinao izany ka hiteraka disadisa eo amin'ny tokantranonareo ka. Tsy misy an'izany re ry Lalaina a! Izy ara tsy mba hita mba hoe hitondra akory, hoe mba handeha hitsangatsangana. Hum. Ohatran'ny sarotra anie izany e! Eny e! Nefa noho ny fangatahanao dia tsy maninona ary e! Mahay mitondra fiara ianao? Ie, mahay aho ka. Hay. Izao ary e. Andraso aho hiantso an'i Nivo an, haka ny lakile dia hitondra fiara tsika sy ianao dia amin'izay ianao an tsy ho reraka hanosika an'ity seza ity. Tonga indray ilay tsy matahotra an'Andriamanitra ireto. Dia tsy mba misaina akory ny mety ho toy izao ataon-dry zareo izao ve ireto e? Amin'ilay ranomasina tsy manan-tsiny itsy? Dry, fa inona koa ity mahavadina-dry mitazana anay mivady e? An? Ees, mba mangingina ianao ry Volasoa fa sao dia henon'i Salohy eo ity vavanao ka! Ka inona moa ny olana raha inona e? Aa! Tsy vao mainka tsara? Tsara amin'ny ahoana koa ary? Dia amin'izay mipoitra ny marina rehefa tsy hilaza ihany ianao ko! Volasoa, mangina hoa ianao! Mandehana miditra moramora any amin'ny efitranonay. Tandremo sao henony fa mety ao amin'ny salon ao izy izao a! Sa aiza izy ry Nivo? Hum! Za kosa aloha tsy hiteny hoe lasa niaraka amin'i ramose Lalaina izy e! Sao dia hitadiavany ady eo manko rehefa tonga izy. O ry Nivo a! F'enao ity ve marenina e? Azafady ramose fa ohatry ny variana kely fotsiny aho teo an! Lasa aiza hoa izy? Niangavy ahy izy mba hanatitra kely azy tany amin'ny body namany miova rivotra kely dia any izy e! Hum! Hay kosa efa mianatra ny lava tongotra a! Hum! Hatry ny oviana indray izy izao nanao an'izany? Ka mba efa mankaleo azy kosa anie ramose ny mihiboka fotsiny ato an-trano ato e! Tsy izaho sy izy kosa aloha e! Na zany aza e! Tokony niantso ahy izy dia izaho no nanatitra azy tany. Hay! F'ilay rangahy ty koa ve mila raharaha ohatran'ilay zafilemy iny e? Sa dia mbola saro-piaro amin'iny jamba sy malemy iny ihany? Mangina ianao e! Hum! Andao fa antsika izany ny lapany io e! E! Ry Nivo a! Mba anaovy lasary manga akia a! Izany izao no tiako hohanina. Azafady fa mbola betsaka anie tompoko ny raharaha ataoko dia mbola hiampy an'izany indray ve e? Ohatray ilay kela ratsy ity! Ataovy ao an-tsain-dry fa vadin'i Bruno aho an! Tsy maintsy mibaiko ary araho izay teniko izay. Mazava? Aa aza lavaina le resaka ry Nivo fa ty ty ny vola de andehana jereo manga iray kilao izy de ataovy haingana fotsiny de manohy raharaha ianao rehefa avy eo. Eny ary tompoko ô. Haingakaingana a! Ie! Tena mandreraka mihitsy ka! Indrisy mantsy ry Madame Salohy. Te hiteny sy hitantara aminao ny zava-misy aho fa tsy sahy. Sao mantsy dia hampitombo ny aretinao sy hamoizako ny asa ato aminao izany. Oay tokoa, aleo aloha antsoina izy fa sao dia ho tratra eo ny lainga be nataoko teo. Fa maninona tokoa ary Lalaina raha mba hoe miasa ao amiko ianao a? Hiasa ao aminao? Dia inona moa no tia aza ho ataoko ao e? Dia tena ihomehezanao fotsiny tokoa moa aho e! Raha sitrakao dia hitondra ahy hivoaka haka rivotra amin'ny fiara ohatran'izao dia mba amin'izay manko nify tsy ho reraka sy tsy ho sahirana intsony. O ry Salohy a! Za anie ka manana ny asako e! Hay tokoa moa! E! Tena tsy tadidiko mihitsy e! Azafady fa tena ohatran'ny hoe tia tena be aho. Sady sao dia tsy mendrika anao sy ny haja amam-boninahitrao akory izany e! Aiza kosa moa e! Za aza moa tsy mahita izay mba paozinao akory. Aha, tsy hoe izany kosa re e! Fa raha hoe nitondra anao handeha fotsiny dia mba ilazaonao mialoha handaminako ny fandaharam-potoanako dia mandeha isika raha amin'ny fotoana tsy isako e! Tsy mampaninona anao anefa ange izany aloha e! Ah, tsy olana izany ka! Oay, efa tonga koa ianao tiako. Ah, ay! Andraso ary aloha antsoiny Nivo e! Efa io mamoa vavahady io izy ka! Ah! Enao anie ry Bruno ka toa tsy hahavita hisaraka amin'i Salohy izany e! Zay indray ianao zay! Kita fa za no marina ko! Jereo ary ireny fahasarotam-piaronao ireny! Tsy hitako mihitsy izay mbola hisana saina amin'iny fa tsy zaranao aza iny maty any e! Mba marary ihany ny aiko ry Volasoa na izany aza Oay! Ary toa izy ity miditra ity fa mangina ianao. Ohatry ny naheno ny feon'i Volasoa aho teo an! Ie, izaho mihitsy akia ity a! Hay! Miandry indray fa ndry ela be dia efa saika handeha ary za io ko. Zany an! Fa ny tsy azoko nge dia hoe maninona no aty amin'ny efitrano fatoriana indry no miandry ahy fa tsy any amin'ny efitrano fandraisam-bahiny? Ary ao angaha Bruno zany? Ee, eto aho ka. Aleo aloha handeha fa avelako eo aloha nareo roa vavy e! Efa tonga ihany koa ny nandrasanao. Fa inona no ataonareo ato akia ary inona no resahanareo teto? Ka nanatitra taratasy tato amin'ny tale akia za fa lasa nanaraka ahy tany ilay izy a! Hum! Dia hidiran-drihatra aty amin'ny efitranonay mihitsy izy izany. Fa angaha akia tsy mba afaka miandry any am-piasana mihitsy a? Hum! Mahasorena ahy kala ratsy ity. Raha izany ato am-poko izany no tiako havoaka, hum! Dia ho lazaiko an'ity eto ny marina dia aleo tapaka lalan-drà any. Volasoa a! Tezitra amiko angaha akia ndry no tsy mamaly intsony a! Miala tsiny akia fa efa tena kiriana amin'ny ataon'i Bruno aho. Niova be akia izy efa volana maromaro izay a! Mety miaraka amin'ny olona hafa angamba izy fa tsy milaza amiko mihitsy. Tsy tezitra izany akia a! Raha za akia ndry a, tsy miasa saina amin'izay fiovany sy ataony any ivelany any aho. Ary raha amin'ny sitrapony fotsiny izy dia ataovy izay hampilamindamina ny fiainan-dry dia vita e! Izany ve ny hakarary fo eo? Ka vadiko tiako anie akia iny e! Ary tsy zakan'ny saiko ny fanaovany ahy ohatran'izany. Ka inona ary no azon-dry atao aminy e? Hanaraka azy amin'izay alehany? Kanefa tsy afaky ny hahita akory? Aa! Torohevitra ny ahy izay fa tsy haiko aloha raha fahadisoako ny niteny an'izany fa tena efa mampalahelo ahy loatra ndry e! Eny e! Misaotra ndry ary aloha e! Hum! Aleo akia za hangata-dalana aloha ry Saloa fa mbola misy zavatra maika hovonjeko e! Eny ary fa misaotra nitsidika akia a! Eny e! Eh! Tsy mba hiposaka amiko intsony angamba izany masoandrom-piainako izany. Aleoko maty toy izay ny vadiko no mivadika amin'ny toky sy ny voady efa nifanekena. Ary Bruno ve akia tsy nilaza tamin-dry ny fotoana hiverenany mihitsy ry Nivo a? Aa! Tsy nilaza izy fa ny hoe handeha hi-tourner izay fotsiny no lazainy ka! Dia tsy nanontany tany nalehako ve izy? Araka an'ireny hafatra napetrakao ireny ihany no namaliako azy ry madama a! Nanontany tokoa mantsy izy. Dia tsy tezitra intsony naheno an'izany e? Ka afaka mandeha hono izay tsy tamana e! Izay no teniny teo. Maninona? Tena tsy tia ahy intsony mihitsy ny vadiko ry zareo a! Marina e! Ok izay re ry Salohy a! Tsy tokony efa endrika mirana ve izao no hiteny aminao amin'izao e? An? Eny e! Fa mbola betsaka ny zavatra tsy fantatro ka ilaiko fantarina amin'izay manomboka izao. Ok izay re e! Ary Volasoa angaha akia tsy nandalo teo nandritra izay tapa-bolana tsy naha teo azy izay? Aa! Tsy ary nandalo teo izy ka! Ny dikany anie izany, tsy izaho no alehany aty ireny fa zavatra hafa mihitsy e! Zao ary izy tsy mandalo akory kanefa anie za tsy fantany hoe tsy ato e! Ok re zay ry salohy a! Ary mahafanta-javatra ary ve ty madame ty fa toa tena hafahafa anie izany teniny izany e! Ary izy anie toa tena lasa niova endrika be mihitsy koa e! Tsy mba ilay endrika malahelo sy kivikivy lava iny no nentiny niverina taty avy tany amin'ny tany nalehany tany fa tena feno fahamiranana tanteraka. Mahagaga an! Sa kosa ary dia ho sahan'i sy ramose lalaina ary ve izany? Oadray! Ary toa taitra sady lasa saina tampoka teo aloha toa nivo e! Fa maninona ianao e? Henoko mihitsy izy taitra kely teo kanefa toa tsy niteny intsony an! Fa misy inona ry Nivo a? Misy zavatra mampanahy an-dry angaha? Sa ndry manafin-javatra amiko? Aa, tsy misy an'izany re ry madama a! Aleo aloha aho hijery ny laoka fa sao dia may ao ka! Na za koa aza aloha ry Salohy hiangada-dalana aloha fa efa tonga soamantsara eto an-tranonao ihany ianao izao ka! Izay fa amin'ny manaraka a! Eny ary ry Lalaina fa dia misaotra anao eram-po eran-tsaina aho. Tsy nampoiziko ny zava-bitanao sy ny toerana misy anao fa Andriamanitra hamaly soa anao e! Mbola hitranga eny ihany ny marina momba an'ity raharaha ity. Zay ary e! Bruno a! Ahoana ry Volasoa? Efa reto e! Reto ny taratasy tsy maintsy asianao soniavin'i Salohy. Izy daholo e! Ie. Dia tsy maintsy vitanao anatin'ny telo andro aorianan'ny hahatongavana avy aty ireny an! Mazava? Eo e! Hum. Oay! Fa inona avy anie reto izany ry Volasoa fa tsy haiko a! Ity iray ity izao an! Ity ilay fisaraham-panambadianareo sy Salohy, ahafahantsika misoratra ara-panjakana sy ara-dalàna e! Hein! Hum. Lasa aloha. Ary ilay iray iny? Ity kosa dia famindrana an'ireo fananana rehetra misoratra aminy manokana mba ho antsika roa miaraka. Misy an'izany koa ve? Dre, tsy azoko koa ianao, trano ipetrahanareo sy io fiara roa io. Dia ity farany ity an, ilay fanekena e, fanekena tsy misy arakaraka intsony ny fanarahana rehetra fa efa vita madiodio. Manao sonia an'ireo koa ve dia maninona e? Hein, dia tena tsy hanaiky mihitsy ve izany ianao raha tsy hisaraka amin'i Salohy aloha e? An? Tiako hariry ianao e! Tsy ombonako na amin'iza na amin'iza ianao ry Bruno a! Sao dia tsy mety e! Maninona? Tsy mety? Fa ahoana? Indrindra indrindra, tsy hitambarako amin'iny kala jamba, momba, malemy iny. Aza atao an'izany kosa izy e! Sady ity zaza ity, ity zaza ity koa anie mila fitiavanao manokana e! Eny e, satria tiako tena tiako ianao ry Volasoa ary ianao no nameno ny banga rehetra teo amin'ny fiainako dia ekeko amin'ny fo tokoa ny fangatahanao a! Ary izao aho vao tena mahatsapa an'izany hoe tena fitiavana izany. Tena nanenina aho raha tsy niaraka taminao ary rariny ianao raha manery ahy hisaraka amin'i Salohy satria efa tsy misy azo antenaina tokoa iny. Ah, mba zay ahy. Ah, etsy aloha orohako ny vady malalako e. Eo ary e. Mouah. Ity ny fa toa fa toa efa eny ambony seza misy kodiarana madama. Fa inona izany ry Nivo a? Nianjera tompoko ilay kaopy nisy rano tety amiko fa. Fa maninona? Taitra be aho nahita anao efa eny ambony seza kanefa teo am-pandriana no napetrako ary naka an'ity rano ity fotsiny aho. Izany ve akia dia mahataitra an-dry a? Mba efa zakako kely ihany ange akia ny ilako nalemy teo e! Hay kosa! Tena fahasoavana be izany fa mihatsara ny fahasalamanao madama a! Fa zao an! Aza be resaka amin'i ramose aloha fa aleo hijanona ho an-dry irery ny fahitana tafafindra tamin'ny seza ohatran'ilay teo. Eny tompoko. Oay! Ary toa misy fiara izany. Ramose angamba izany. Andraso hoe jereko vetivety madama a! Hum. Izy ve? Ie, izy mihitsy io. Aleo ary aloha aho hamoha vavahady sady maka rano vaovao ho anao indray e! Mandehana haingana ary e! Hum. Aza hitako ka ho be resaka any Nivo ka ho fantatra eto ny ataoko. Misy miakatra izany fa Bruno angamba. Iza izany? Za ihany e! Hay ny vadiko? Eh! Tonga soa ianao. Aiza ny voan-dalana? An! Aty re e! Sambasamba indray an! Fa misy inona? Ndry koa re ry Salohy a! Zao akia a! Mifona tamin'ny vitako tamin-dry aho an! Fa ianao angaha nanao inona an'ahy e? Ka lasa niova ange ny fihetsiko tamin-dry e! Namparary ny fon-dry izany. Nisy olana mantsy ny orinasa e! Ary maty antoka tanteraka niasa be mihitsy ny saiko. Izany an! Eeh. Noho izany dia tsy maintsy namidy ny fiara roa hanarenana ny fatiantoka. Izay indrindra ange no ilako ny sonian-dry hanaovana ny taratasy e! Izany? Eny hoa! Hay ka misy zavatra ilaina dia mody manambitamby an! Hum! Eny e! Aleo koa amidy ihany fa iza koa moa no mba handova ity jamba sy malemy e! Aiza ary ity izo ataoko sonia e! Aa! Eto aty ara ny tanan-dry e! An! Eto! Dia ataovy. Zay. Zay. Mahitsy tsara? Ee! Mety ka! An! Fa eto koa misy iray satria roa anie ilay izy e! Eto! Eo ny tanan-dry! Aa! Ok aloha ka! Aleo rehefa avy eo indray fa mandehana aloha misasa fa vao tonga ve dia tonga dia olana moa no lazainao ko! An! Aleo aloha ekena fa sao dia mivadika eo ity! Zara aza izy nanaiky hanao sonia ko! Eny indray fa andeha hisasa vetivety ary aloha e! Fa iza akia izany tamin'izany ry Nivo a? I. Iza? I Ramose sy Volasoa re ry madama a! Dia hiteny an'izany koa ve dia inona, maninona? Ty tena lehilahy mohaka mihitsy. Taratasy roa nasaina soniaviny ka iray fotsiny no vita. Aleo mihitsy anaovako azy. Hum. Tsy maintsy tratrako eto io ary tsy maintsy vitako rehefa tsy hanao ianao e. Manahoana Salohy? Manahoana akia ry Volasoa a! Elaela ange ndry izany e! Ka hitan-dry ihany fa sahirana amin'ny asa e! Ie, sady nisolo toerana ny tale fa tsy teo izy fotoana elaela e! Sa ndry nahazo fialan-tsasatra tamin'ireny? Aa! Tena niasa be mihitsy aroko. Izany anie tsy nandalovako taty mihitsy e! Ohatran'ny hafahafa anie izany resak'i Salohy izany e! Kanefa Volasoa ity tsy taitra akory. Na Salohy ara ohatran'ny mivoara-mena izany. Hahaha fa ahoana ary ity? Ary aiza Bruno teo akia? Mbola lasa niditra any an-tranonareo akia izy naka antontan-taratasy izany hono fa ity taratasy ity hono mba soniavo aloha fa naman'ilay adino omaly e! Hay tokoa moa mbola misy tsy voasonia ilay izy omaly iny. Dia tsy hamelana mihitsy ve raha tsy voasoniako e? An? Ho eto aty ary aloha e! Ty ary e! Fa ahoana koa ary madame izany? Hafahafa be izy. Jereo fa noraisiny ilay taratasy ary dia dinihiny tsara. Sahala amin'ireny hoe mahita ireny izy. Fa ino ty ataon-dry ry Salohy a? Sonia ve eto dia vita fa maika anie izay ka tsy handany andro amin-dry eto e! Hum! Aiza ny tanan-dry atoroko ny tokony hanaovan-dry sonia e? Tsy mila atoro aho fa hitako ny tokony hanaovana azy e! Fa saingy tsy hanao an'io aho satria ny fananako no tadiavinareo afindra an-tsokosoko ho anareo. Salohy, fa, fa, fa nga ianao mahita? Bruno a, misy fetrany ny fiainana ao anatin'ny maizina. Misy fetrany koa ny fangalam-piera ataonareo amiko. Tsy vanona nareo e! Aa! Ahoana koa izany e? An? Tena sakaiza manody raindry ry Volasoa. Nanararaotra ny fahajambako sy ny fahalemeko ndry dia nasa namadika ahy. Ary ianao kosa ry Bruno, aiza ireny lokaloka sy toky nomenao ahy ireny? Vao mainka fangirifiriana no niainako sy nanampianao handray ny jiogako an! Salohy ah! Mifona akia ah! Tena mifona ah! Milela-paladia an-dry ah! Salohy ah! Mbola tia an-dry nge ahy e! Ranomaso ry Bruno no nigohako taorianan'ny nanasoniavako ilay taratasy iray omaly iny. Izay manambara ny fisarahantsika ara-panjakana. Oka moa akia. Niniako nisoniavina nefa rehefa izay ny tsy aritrao sy mba mahafaly ny fonao e. Fa ity iray ity kosa tsy ekeko satria ny ahy madiodio no tianao ho robaina. Mifona akia. Tsy maninona ry Bruno a. Marina Ho e. eto anao daholo izay anao rehetra fa izay ahy aza kitikitihana. Efa tsy mpivady intsony tsika izao ka dia izay ataonao ataonao any e, mandeha any. Tsy misy miala maina izany eto e! Ary satria efa fantatry-ndry avokoa ny zavatra rehetra nisy sy niseho izany an, dia ampy an-dry izay ny aizina nanapetra tety an-tany, fa hiaina amin'ny aizina mandrakizay ndry. Avelao izay telo mianaka mba hianoka anaty fiadanam-be e! Salohy a! Salohy a! Tandremo! Andriamanitra! Bruno a! Bruno! Bruno! Voatifitry Bruno! Voatifitry ilay sakaiza maloto ity! Miantsoa polisy ry Nivo a! Andriamanitra ô! Mifona akia! Andry ô! Diso ahy e! Nanararaotra ny fahatsorana sy ny fahalemendry ahy. Akaiky ô! Lozako! Mamelà aky ndry ry Salohy a! Nanenenako ny zava-bitako e! Aza arahana alahelo akia fa mafy ny ho saziko a! Tsy nisainiko ny zavatra nataoko. Indry, indry le mba nanavotra ahy sy lalana iray nahitako asa tsara nivadihako. Nanararaotra ny fiainan-dry tao anatin'ny maizina akia za. Raha za aloha ry Volasoa a, tsy hitana alahelo amin-dry fa saingy ny lalàna tsy maintsy manenjika an-dry ary manefa ny sazin-dry ndry. Aa, rehefa mamela ahy akia ndry dia izay ny zava-dehibe amiko a. Misaotra an-dry akia za. Na indrina i Bruno dia tsy hitanako alahelo akia fa mamela anareo amin'ny foko manontolo aho mba ho mandry am-piadanana izy. Salohy a! Fa ny mba angatahako akia dia ny momba an'ity zaza ity a! Maninona akia? Aleo izy akia mba tezain-dry ary raha mety ary dia soraty amin-dry mba handimby ny anaran-drainy a! Aza matahotra ndry fa tsy asiako arakaraka e! Tena marina e! Eny e! Tsy maninona akia izany a! Sady za koa efa nieritreritra an'izany ihany. Rehefa zanany dia zanako satria mpivady izahay. Masina loatra ny voady nifanekenay na dia izao aza ny zava-miseho any ka tsy ho voakosoka izany eo anatrehan'ilay Mpahary. Sady za koa efa nanapa-kevitry ny tsy hanambady intsony ka izy no raisiko ho zanako e. Andry, misaotra betsaka akia e! Misy valiny avokoa ny ratsy atao an! Zao ndry efa miverina miaina ny fahazavany indray fa za ty no hiaina anaty haizina ety am-ponja indray. Eny e! Zay aloha akia fa mahereza ndry a! Misaotra akia nitsidika. Hay ve izany ka nanatanteraka fandidiana an'i Madame Salohy no nataonareo tamin'ilay tapa-bolana nandeha tany iny e? Eny akia ry Nivo a! Na za aza ange gaga e! Ary tsy nino ny fahasitranako mihitsy aho. Tena mahay zava-mahagaga Andriamanitra e! Izay mihitsy. Valiany ianao rehefa mangataka ka mino sy manana fanantenana. Sady iza koa moa no nahalala fa dokotera ity olona manoloana antsika ity e! Misaotra betsaka azy mihitsy akia ry Nivo a! Izy no nanafaka antsika tato anatin'ny haizina. Tsy izaho no nanafaka fa Andriamanitra e! Ny finoanao no nahavonjy anao. Eny e! Marina aloha izay. Fa na izany aza, ianao koa no nampisokatra indray ny masom-panahiko ka nampitodika ahy tamin'Andriamanitra. Tsara izany e! Fa hono tokoa e! Ianao izany ahoana ny momba anao ity e? Momba ahy? Momba ahy ahoana moa no tianao hofantarina ry Lalaina? Eny e! Azoko an-tsaina ihany ny tianao hanontaniana. Tsy misaina ny hanambady intsony aho ry Lalaina a! Ary ny zanako Volasoa sy Bruno no hatsangako andimbin'i Bruno. Izay no tianao ho fantatra? Humm, izay ka. Amiko ry Lalaina a, masina ny voady natao a. Ny dikan'izany ny voady ny ahy dia mandrakizay hajaiko. Tsara ery anie izany fanapahan-kevitrao izany e! Ny toa anao no tsara atao fitaratra e! Manaja ny hasin'ny fanambadiana hatrany na dia efa nanosihosy anao aza ny vadinao. Tsy tokony hanenji-dresy izany koa nge e! Marina mihitsy aloha izany voalazanao izany e! Ary mila mahay mamela heloka fa izany no tena zava-dehibe. Tena midera ny herin-tsainao ity ary Salohy a! Maninona e? E, fa azo tokoa aloha e! Andeha hanohy ny fianarako sy hampitombo fahalalako any ampitan-dranomasina hoa za ty ka. Ah! Mampahafantatra anao izany anton-diako izany e! Izany an! Mahafinaritra izany ary tena tsara ry Lalaina a! Misaotra. Ka inona moa izany fa dia soavadia ary dia mahita ny soa dia tafitaha amin'izay atao e! Misaotra indrindra e! Dia misaotra betsaka ihany koa tamin'ny vitanao tamiko. Tsisy isaorana re izany e! Na ara-panahy izany na ara-batana izany sady nanafaka tamin'ny fiainana tao anatin'ny haizina e! Misaotra Gasy indrindra Lalaina. Rakoto. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao nandritra iny herinandro iny. Fiainana tao anatin'ny haizina. Tantara mitohy, nosoratan'i Nomenjanahary Eva Estelle. Novelomin'ny mponina, Alain, Niony, Nicole ary Gaston. Nandray feo. Herijaona Randriarivelo. Nanatontosa. Niony Ramanamisato.